Inshallah, enga anie mba tsy hisy namako ho avy ty eto fa zaho raiky avao mihina paty toy androany. Ha! Karakôry koa? Manao lia ino koa e? Zay koa tsy de nanao lia iny koa fa manatsatsy hanina midi avao koa. Eh, kafe ataova atoy raha toy fa tsy raha niharoantsika vilia. Vilia. Atao tsika hivavaky. Tompo Jehovah, hitanao, namako mihina paty miaraka amiko ty loha aho ty atiny fa raha vola. Manino moa ty antony atany ho io aho? Saiky zaho san'andro mihina, tsy ho maray tsy ho atoandro. Lefa hainy ty lera fihinanako valeo. Ary namako tia ty betsony fa tsy raha fa misy hamenara sasy. Fangatahako tatao vavan'ity Jesosy ô! Ary manino ty olo manao retoa tsy ny hita faty zao i Zanahary le tsy mba nanafaka azy ty reniny ty babany. Zay! Lelany tea raha matavy tea hany tea sinjiky io ataovy vakivaky. Valeo Jesosy Andriamanitra fivavahako toy. Hiny mitsingaloha ao ray. Apotaho re ataovy rona fa irey avao maha tea hany azy io. Lafa i ro mihina patiko toy androany. Lafa avy anaty sarotsiny ao ampanjario horitsy Jesosy Andriamanitra ô, le aboahany orona ao koa lafa i mandoa. Tsy atao am-bava. Fangatahako manaraky tanany manjamby sotso ty, lafa i miboaky mban-dalambe ao, ampidodò tôbily sao tapatapaky tanany re ty tsy manjamby sotso sasy amizay. Ny tena soa aza lafa i mba monto mbeo dodò tôbily zay le maty. Tsy mimpoly. Lafa i koa ro maty ka tsara fa tonga de ataovan'afobe. Aleloia! Ha! Amen! Ino koa fa tsy vavaka? Ino ty fahitanao azy? Vory koa irey. Aia kay vory Hano koa io, haninao. mihinana koa nama, mihinana raha matavy toy. Androany tsika hitafatafy akory neny akory baba asio koraky no tabataba riaka Androany tsika hitafatafy akory neny akory baba asio koraky no tabataba riaka Rotake, rotake, rotake.